Vao afa-tanteraka kosa indray misy ny fifananana karakarain'ny GCA Vohitra Rivo hoentina mankasitraka amin'ny tanora mpandraharaha manana saina tia karokaroka ary mitondra vokatra tsara sy tetikasa vaovao eo amin'ny sehatra ny fandraharahana nisy ny fionana teo amin'ireo mpikarakara sy ny mpiara-miombonantoka ao anatin'ity hetsika ity tetsy Tanimena. JCI CYA na Creative Young Entrepreneur Award ino fifananana karakarain'ny JCI Vohitra Rivo izay antsoina hoe trophée de l'entrepreneuriat na amboaran'ny fandraharahana izay fifananana natao an'ny mpandraharaha tanora 12 hatramin'ny 70 taona. Nitondran'ireo mpikarakara fanazavana moa izany hetsika izany nandritra ny fionana tamin'ny mpampaliala vaovao izay niarahan'ny JCI Vohitra Rivo tamin'ireo mpiara-miombonantoka aminy. Les trophées de l'entrepreneuriat moa zany trophée en JCI international misy io entina honorena sy distinguena ny jeune entrepreneur malagasy hoe manana entrepreneur créatif sy innovatif eto Madagascar. Dia io projet international dia isorana an'ilay projet hoe tovy amin'ny anany international eto Madagascar. Tamin'ity andiany voalohany ity dia anankienina ny mpandeha anjaran'ny CYA mahavoalohany ilana azy. Ny critère nanaovana nangatahana tamin'ireo participant entrepreneur moa zany dia créativité et innovation. Zany hoe tsy nijery ny chiffre d'affaires ny entreprise zahay fa nangataka kosa hoe tena aseho ihany maha-créatif anareo sy innovant anareo amin'ny entreprise izay natsanganareo. Ny tanjon'ny JCI na ny Jeune Chambre Internationale dia ny manome fahafana ho an'ny tanora androso sy hitondra fanovana tsara. Maneran-tany dia mahatratra roetsy ny mpikambana izay miparitaka amin'ny firenena aman-jatony. Manana domaine d'opportunité efatra ny JCI eto Madagascar sy erak izao tontolo izao dia ao anatin'ny domaine affaires izy io samy manana ny projet momba ny entrepreneuriat. Fa ny JCI Vohitra Rivo no nangataka tany amin'ny international hoe hikarakara ny JCI CYA eto Madagascar dia nahazo avalina ny JCI Vohitra Rivo mikarakara ny JCI CYA eto Madagascar. Misa enina ireo mpifaninana ary ny telo no hiatrika ny dingana famaranana ka andalo eo anoloan'ny mpitsara. Ny fahadiminy volana Desambra izay anatotosaina amin'ny fizarana ny loka no ho fantatra izay nibatany amboara. Ny loka voalohany moa izay natsoina amin'ny teny vahiny hoe meilleur jeune entrepreneur créatif et innovant dia ahitana sidina mandroso miverina avy amin'ny Air Madagascar. Misy ihany koa ny fiofanana azon'ilay mpandraharaha avy amin'ny antenimieran'ny varotra sy ny indostria Frantsa Madagascar. Ilay orinasan'ilay mpandresy kosa dia hisitraka fiofanana 5 avy amin'ny Jeune Chambre Internationale Madagascar ary aroso ihany koa ho isan'ireo mpifaninana amin'ny JCI International CYA 12 sy 13 arivo.